Ny faritra matsetra ambony ny filoandry rajoelina nanokatra ny CTC 19 no sady nitokana fototra fitrasa tsateka ireo olona efatra mbifolo ahina ho ny retsikombakomba tamin'ireo jiolahy pakankeriny tany an-jozorobe nahitana zazalahy telo mbifolo taona nirongatra ny valala ao amin'ny faritra iorombe nampitombona ny ekipa mpamendraka fanafody matoam-baovao arahanareo izao ariva izao Miarabanao manaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny televiziona malagasy amin'izao ora izao ary manasanao ampanajanona anaraka izany tato anatin'ny herinandro vitsy somary niakatra anisan'ny olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ao Fianarantsoa manoloana izany ndraisina ny fepetra fa mikatona ny faritra Mahatsiatra ambony nosokafana ihany koa ny CTC 19 any an-toerana ahafahana mandray ireo marary androany dia tonga tany an-toerana ny filohan'ny repoblika Andrajoelina nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy no ihany koa nanatitra ireo fitaovana ampiasainao tosy fanomezana eo amin'ny sarin'ny Andrajoelina Toerana roa no nametrahana ny centre de traitement COVID-19 na CTC 19 eto Fianarantsoa. Ny iray dia ao amin'ny Amity, ny iray kosa dia ity eto amin'ny faculté en médecine eto Andrainjato ity. Marary ny COVID-19 misy 20% no azo raisina amin'ireo toerana ireo. Toy ireo CTC 19 efa napetraka amin'ny faritra maro eto amin'ny nosy. Misy ny fitaovana rehetra ilaina amin'ny fitsaboana ny marary ireto CTC ireto. Fitaovana izay natery ny filoha Andrajoelina mivantana taty an-toerana. Anisan'izany ireto bouteille d'oxygène ireto satria fantatrisika tokoa fa rehefa tonga amin'ny forme grave ny olona tratran'ny tivalana retiny tia dia mitarika any amin'ny fahasepoorana ary ny fahasepoorana raha voatsabo na tsy misy fitaovana dia mitarika any amin'ny fahafatesana ka maromaro ny bouteille d'oxygène noentinay ato izay hoentina anavotana ireo olona izay marary misy ihany koa ny concentrateur d'oxygène izay hitsaboana an'ireo izay manana forme modéré misy 50 izy ireo no hoentisika eto androany fa indrindra ny fanafody sy ny fitaovana maro isan-karazany ary tiako ny manamarika fa ny fanafody rehetra izay mitsabo antia hoenti nitsaboana antia avalana aretina mandoza coronavirus itya dia maimaipona avokoa fa ankoatra ny CTC 19 anisan'ireo toerana nalamy betsaka tamin'ny fandraisana tanan'ireo marary ihany koa ireo hôpitaly manara-penitra ireo hôpitaly ireo izay napetraka isaky ny faritra ihany koa ny hôpitaly manara-penitra izay nataontsika dia manaraka ny norme internasionale inona ny norme internasionale voalohany indrindra misy a ny atao hoe générateur d'oxygène manana an'izany hôpitaly manara-penitra io zany hoe tonga dia eo andoham-pandriana ny marary ny tuyau sy ny oxygène tonga dia mahazo oxygène avy hatrany fa tsy nieritreritra tsika hoe isy zavatra ohatran'izao moa ankehitriny azavaiko zay rehefa avy eo inona natao hoe manara-penitra dia misy ny skanera fanambaran'ny filoha teto isy ny vola 50 tapitrisa dolara izay volan'ny fanjakana malagasy madiodio atokana mpanarahana fenitra ireo toeram-pitsaboana manerina nosy ka ezana ny amin'ny tana izany mandra-pahatapitry ny fitaom-piasan'ny filoha izany hoe ny hôpitaly any amin'ny distrikta rehetra ny hôpitaly amin'ireny vompartany rehetra dia tsy maintsy omena skanera ary omena générateur d'oxygène avokoa rehefa tanteraka izany a dia tsy misy mampiasa n'itony bouteille d'oxygène itony intsony intsika ho amin'ny tombona ihany koa ny teto mbola ampiasaina amin'ny resaka fahasalamana ary manomboka izao ministera tely no atao laharam-pahamehana amin'ny fandraisana mpiasam-panjakana voalohany fahasalamana atao priorité ny recrutement ampiasan'ny fahasalamana faharoa dia ny fampianarana atao laharam-pahamehana ny recrutement amin'ny fampianarana fahatelo a dia ny mpitandro ny filaminana satria ilaina ny filaminana manerana ny Madagasikara reo telo reo no laharam-pahamehana ny ankoatran'izay dia tsy ilaina ankoatra ny CTC sy ireo hôpitalym-panjakana
Notolorina fitaovana ahafahana miasa toy ny concentrateur d'oxygène misa dimy sy ireo fanafody isan-karazany ihany koa ny centre diocèse de santé izay an'ny fiangonana katolika. Eo ihany koa ny salfa na ny sampana loterianina fahasalamana izy ireto izay mifanolo-tanana amin'ny fanjakana malagasy amin'ny fandraisana an-tanan'ireo marary. Efa ny fianaratsoa ihany sika natolotry ny filoha Andrajoelina ho andreo mponina tany an-toerana androany tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ireo loha masinina telo sy vagona farany fitondram-panjakana. Ny fampanantenana nataon'ny filoha izy io ary natao hamelomana ny toekarena sy ny fizanontany any amin'ity faritra ity. Totsy fanomezana sy andrajaona ary vohatra any. Entina hamelomana indray ny fitanterana an-dalamby FCE ireto loha masinina na lokomotiva miisa telo sy vagon avy amin'ny fitondram-panjakana ireto. Faritra roa no nangataka sy azo tombo mivantana amin'izany dia ny faritra Matsiatra ambony sy ny faritra Vady Vavafito Vinany. Akitro ifaharan'ny toekarena tokoa mantsy sy ny fizahantany amin'ity faritra anankiroa ity ny fampiroboroboana ny fitanterana ny olona sy ny entana toy izao. Noho izany dia maro ireo tanàna tsy tonga ny fiara nefa lalovan'ny fiaran-dalamby ka zava-dehibe noho izany ny fametrahana an'izao vodidrafitrasa ho atontsika izao. Ankoatra ireto efa tonga ireto dia mbola izy vakan hafa ihany koa ho avy entina manamora ny fitaterana ny olona sy entana amin'ireo faritra roa ireo. Faresaka sosialy eto fianarantsoa tokantrano miisa fito sy telonjato siray alina no nisitraka ilay tetikasa ankohonana miarina tetikasa iarahan'ny fitondram-panjakana sy ny fidy izy ity. Azo vola dimy alina ariary isam-bolana ireo tokantrano ireo mandritra ny enim-bolana, vola izay entina izy ireo miatrika ny krizy ara-pahasalamana ka miteraka fahasahiranana amin'izao fotoana izao. Ny atongavana eto moa dia ny ankahirana ireo fianakaviana indrindra ny tenenanay anareo hoe tsy irery anareo a fa eo izahay mipitatana isaky ny ambaratongany manampy aminareo arak'izay afaka atao a tsy maintsy mifampitsinotsika, tsy maintsy mifanohantsika ary tsy maintsy mifanafitrasika. Ankoatra ny eto fianarantsoa tokantrano misa telo amin'ny dimampolo sy fitonjato sy efatra arivo ao Lalangina ihany koa no hisitraka ity tetikasa ankohonana miarina ity. Notokana ny filohan'ny repoblika Andrajoelina androany ihany koa ny fanamboarana na galeria ho Matsiatra ao Fianarantsoa toeram-piantsonana ho an'ny ny antoerana izy ity ka navaozina rehefa tsy misy fanamboarana tao anatin'ny taona maro ny vola notolorana nytanterahana ny fampandrosoana ny faritra no nanaovana azy ity izay fampanantenana nataon'ny filoha vantany vao vita dia azo ampiasaina avy atrandra nitatra entiny tojo fanomezana sy andrajaona ary vao. Mpivarotra misa dimampolo sy efajato no afaka hivarotra ato amin'ity galeria kômersialy ao Matsiatra eto Fianarantsoa ity toeram-pivarotana izay vao navaozan'ny faritra Matsiatra ambony anaraka ny fenitra rehefa tsy nisy fanarenina sopotika tanteraka tao anatin'ny taona maro. Ho hita eto avokoa manomboka any amin'ireo mpivarotra legioma, mpivarotra enta madinika, ny mpivarotra ny kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro sy ny maro hafa. Mizara roa ny fitantanana ny fotodrafitrasa, ny voalohany dia natolotra ho an'ny kommune ambony vohitra Fianarantsoa, ny faharoa kosa mijanona ho fananan'ny faritra. Ny faritra izay ampiasa azy ity ahazoana vola anatanterahana asa hafa. Io fahitia ary izy bolongam-bola hiditra anatin'ny kitapo volam-panjakana izany hoe ilay lela vola nomenao Andriamatoa filoha dia hiteraka vokatsoa anay satria sady nahazo trano goavana ny vahoaka ray amanontolo no mahazo fanitrano izahay hanodinana ireo milina hanamboarana ny lalana ato anatin'ny faritra Matsiatra ambony iray manontolo. Fampanantenana nataon'ny filoha ny fanamboarana ity galeria kômersialy eto Fianarantsoa ity napetraka tamin'ity fotony kosa ny fanatanterahana azy ho fametrahan'ilay fitsinjaram-pahefana tena izy. Izy ity no galeria kômersialy voalohany tanitanan'ny fanjakana amin'ny alalan'ny faritra. Mifandrify tanteraka
amin'ny velorano izay natao izao fotodrafitrasa izao, izany hoe fotodrafitrasa ilain'ny vahoaka, fotodrafitrasa mampandroso ny tanàna, fotodrafitrasa mampisongadina antia fianaratsoa ity. Hatramin'izay hatramin'izay dia adiny lava ity fianaratsoa ity, taralava ity fianaratsoa ity. Fa ankehitriny kosa dia manova an'izany tsika, manomboka amin'izany tsika. Tao anatin'ny heritaona, izany hoe heritaona tao aorianana andalovan'ny filoha Andry Rajoelina teto Fianaratsoa, dia fotodrafitrasa misa 70 no voatsangana teto, fotodrafitrasa izay nataon'ny fanandrifiatrany amin'ny filan'ny vahoaka. Resaka fampianarana indray aloha isika mitomboana ny tahapahalalan'ny tanora malagasy manoloana ny fiatrehana ny COVID-19 nametraka paikady vaovao iantsoana iantoana izany ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa. Kendrena ihany koa ny anamorana ny fitadiavana asa. Mampafantatra misy kokoa ny amin'izay Fitsoa Andriamasiarivelo sy Tantely Andriambelo. Niova endrika ny fampiofanana eny amin'ny toeram-pampiofanana arakasa manomboka izao. Fampianarana mifanaraka amin'ny laminasa ilain'ny faritra sy ny komunina iray ary ny filan'ny tanora. Mifanatona amin'ny fitaleavam-paritry ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa ireo vondrona itsinjaram-pahefana eny fotony ireo mamaritra izay filana izay. Noho izany, aompana betsaka any amin'ny faritra ny tetibolina ny ministera. Ireo formation professionnelle ireo moa izany dia tsy maintsy misy fampidiniana any amin'ny faritra, indrindra indrindra ny gouvernora. Misy koa ny fampidiniana amin'ny entreprise hoe inona daholo ny tena filana, ary indrindra indrindra moa ny fampidiniana amin'ireo tanora isam-paritra hoe inona no zavatra antenain'zareo mba hitondra fivelomana, hitondra asa ho azy. Dia izay ry zavatra rehetraizay dia arindra miaraka amin'ny gouvernora, arindra miaraka amin'ny ministera misahana ny asa, ary indrindraindrindra manampy koa ireo ministera sasany toy ny ministera ny tourisme, ministera ny agriculture, fa tena miompana amin'ny fitazomana ny asa na ny fanatsarana ny asa. Ohatra ny gouvernora zao manana laminasa izy anao fanamboaran-dalana, dia manofana zany a tanora antsika isehatra amin'izany fanamboaran-dalana zany, na pave zany, na hitondran'ireo tômôbila vaventy zany ilaina amin'izany. Tamin'ity taona ity, tanora miisa telo aliny no liana amin'ny fananan'asa. Ho an'ny faritra Iorombe manokana ohatra dia 9 ireo tanora nisoratra agnarana hianatra amin'ny toeram-pampiofanana arakasa. Faritra ahitana toeram-pitrandrana arena Kibontany iny Iorombe iny, ka io no tena minahaliana ny tanora. Ahoana ny ahaizana ny toerana misy vato? Inona ny karazam-bato misy, ny endriny, ny fomba fikirakirana azy ho voahodina? Ao koa ireo tanora te ahay ny fambolena ny voly fanondrana sy ny tena ilain'ny tsena. Fehiny, mihitatra amin'ny karazana samy maro ny fampiofanana arana amin'ny ireny toeram-pampiofanana arakasa eny anivon'ny ministera ireny. Efa niresaka fampianarana teknika sy fampiofanana arakasa ihany isika, ampiarina amin'ny alalan'ny pedagogia vaovao ireo mpianatra voakasika izany manerana ny Madagasikara na ho an'ny faritra mikatona na tsy, ary nandraisina fepetra manokana ireo mpianatra eny amin'ny lycée teknika Larobi. Mampafantatra misy kokoa ny amin'izay Fitsoa Andriamasiarivelo sy Tantely Andriambelo. Miditra an-tsekoly avokoa ireo mpianatra manaraka ny teknika sy ny fiofanana arakasa ho an'ny faritra rehetra misokatra manomboka ny rampitso. Fomba mpampianarana na metody pedagogika mampiasa ny tambazotra an-tserasera no entina mampita ny fiofanana. Ny mpampianatra koa moa dia efa misy ataontsika io réseau pedagogika io a ahafahan'ny mpampianatra manovo fahaizana. Ny manaraka an'izay moa dia ny mpianatra koa dia mahazo ireo ataontsika polycope sy ireo ressource pédagogique na amin'ny alalan'ilay réseau numérique zany, na any am-pianarana atao laharam-pahamena amin'ny fidianana fourniture amin'ny fanatanterahana an'izany. Ho an'ny faritra mihiboka dia ireo izay kilasy manala fanadina CFA, CAP, BEP sy ny baka teknôlôjika ary ny baka professionnel no mianatra.
satria natao CTC ny eny amin'ny lycée teknika Larobia dia nafindra any ampasampito no mianatra ireo kilasy 3e année. Eny ampasampito ianareo no mianatra ary ny 3e année ihany araky ny voalaza teo zany no mianatra amin'izany. Efa misy fandaminana ny ora fidirana sy ny ora fakandrivotra ary ny ora firavana mba tsy hahatonga mivangongo ny mpianatra ary izay rehetra izany dia efa vita fandaminana eo anivon'ny établissement. Ao anatin'ny fanatsarana ny fampianarana teknika sy fampiakarana ny fahaizana ny taranja fototra siantifika ny ministera ny fampianarana teknika ary ny fampiofanana arakasa ny arana ny dinika tamin'ny mpampianatra mpikaroka ny mba ahamora ny fidiran'ireo mpianatra ireo eny amin'ny oniversite. Ny programma moa zany dia efa nahitsy ary napakarina ny ora hanaovan'ireo mpiofanareo zany ny matière scientifique satria ireo ny tena latsaka zany tamin'ity donitia ary efa hifandamina ny mpampianatra sy ny mpanofana zay zavatra izay somarina ena ny matière ataontsika hoe pratique fa zay tena ilai ny filanitsena ny asa aloha ny priorizena anaovan'reo pratika amin'ity. Ny ambin'izay moa zany dia mety ho ratrapena any amin'ny fanaovana stage. Manaja ny fepetra ara-pahasalamana avokoa ny mpianatra toy ny isa ao an-dakilasy izay tsy mahazo mihoatra ny 5 ary indra koa ny fifandimbiasana eo amin'ny ora ianarana. Isantarantsika ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao no mahakasika ny fiverenan'ireo mpianatra nala fanadinana mianatra an-tsekoly. Efa niverina an-tsekoly androany ireo mpianatra amin'ny sekolim-panjakana. Ho an'ny mpianatra tsy miankina kosa vitsiny niverina androany noho ny fanomanana. Nanangona ny vaovao Keta Revila eo amin'ny sarin'i Joel Son Randriamparany. Nozaraina 5 isaky ny kilasy tsirairay avy ireo mpianatra kilasy mpanadinana tonga nianatra nanomboka androany ho an'ny CEG Antanimbaranandriana. Natokana ny lahy sy ny vavy. Ankoatran'izay dia nisy ny paikady narafitra momba ny ireo mpampianatra handrindrana ny fampianarana manoloana ny aretina COVID-19. Ny fandaminana vaovao ihany koa dia ny fametrahana ny comité de vigilance izay hiantoka sy anaramaso ny fanajana ny fepetra rehetra momba ny amehana ara-pahasalamana manomboka eny ambavady dia efa miasa ireo satria tsy vita ny mpampianatra irery fa tsy maintsy misy mpanabe hafa manampy azy ireo. Toy ny fametrahana ny ara-dalàna, ny ara-fahavahorana, ny fanasana tanana sy ny tsy fitangoronana eny an-tokotany. Fandaminana vaovao ihany koa ny tsy fisiny ny récréation satria elana le mitangorona, misy pause ny ankizy, miala sasatra ny ankizy fa tsy mivoaka eny an-tokotany izy. Alamina sy arindra izany ny fivoahana mankany amin'ny toilette. Afaka mihinana gote izy any anaty salle raha tiany izany fa tsy mivoaka eny an-tokotany izany izy mba hialana amin'ilay fitangoronan'ny ankizy. Isan'ireo mpianatra eto amin'ny CEG Antanimbaranandriana raha hifanantenana araka ny nambarany dia miova manomboka izao ny fandaharam-potoanany amin'izao fiverenana an-tsekoly izao. Rehefa tamin'ny fiobolina dia mifoha amin'ny efatra manao rarano ny amin'ny efatra dia amin'ny valo vao mitidika kahie indray dia amin'ny folo indray mandrasakafo atoandro dia manao paozy kely fa tsy mitidika kahie foana raha ohatra hoe mba mijerijery tele mitariva indray manavy manao raharaha amin'ny valo ohatra avy manao raharaha dia amin'ny mianatra lesona indray dia amin'ny sivy matory dia ohatr'izay foana nataoko tamin'ny fonivoana. Zao indray fiverenana mianatra aloha mba nisy niova kely indray fifazana maraina amin'ny dimy fa tsy izahantsony no fo dia sady mba mikitika kahie rehefa le fo amin'ny dimy dia avy eo mandeha miomana mandeha mianatra indray. Somary nanavoakely kosa raha Iarisoa mpianatra eny amin'ny lycée Andohalo hanalabaka. Fa ny problème kely fotsiny le emploi du temps le miova le jene lasa manafaovy amin'le fotoana. Tsikaritra tamin'ity androany ity fa saika ireo sekolim-panjakana avokoa no nanomboka niverina ny anatra raha ireo tsy miankina kosa
izay no tsidianay dia nisafidy ny raha pitsolaka misy no ny fanomanana. Manambahiny fampalalam-baovao amin'ity alina ity, tsy iza fa ny docteur Rakotonaval Rivomalala, taleny fitaliavana maritra misahana ny vaksiny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Miarabanao tompoko. Miarabany avosoa dia miarabany mpanaraka izao fahitalavitra televiziona malagasy izao. Ny fitome ho avy izao no tonga eto amintsika ny vaksiny adina amin'ny tsimokaretina coronavirus, izany hoe ny zoma ho avy izao. Inona ny anaran'izay vaksiny izay dia olona ahoana no azo atao vaksiny? Ia, marina tokoa izany a. Ao anatin'ny ady ataon'ny fitondram-panjakana malagasy izay tarehan'ny filoham-pirenena moa izany Andriamatoandry Rajoelina, ary anisan'ny misehatra amin'izany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia anisan'ny fisoroana fiarovana ny fampiasana vaksiny. Nandray fanapaha-kevitra ny ampiditra vaksiny tokoa isika ampiasa izany dia efa nambara teto tamin'ny alalan'Andriamatoa ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa averina indray a ampiditra ilay vaksiny atao hoe Covishield isika eto Madagasikara izany a, izay ho avy amin'io fa 7 volana May ho avy izao io. Vaksiny a novokarina tamin'ny laboratoara tany Inde izy io, dia indrometaona ny fanaovana izany vaksiny izany, izany hoe misy première dose a, dia misy deuxième dose koa fanelanelana eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 20 herinandro eo. Raha izay a, inona kosa ary ny tranga tsy tokony hanaovana an'ilay vaksiny? Ia, ny olona tokony hisitraka azy aloha raha raisintsika dia ny olona 8 taona miakatra, izay izany a no voafaritra tao anatin'ny andrana sy ny atao hoe fiche teknika mahakasika zany a vaksiny izany. Ny tranga tsy tokony hanaovana ilay vaksiny, ny olona rehetra izay mitondra ilay tsimokaretina, voamarina fa mitondra ny tsimokaretina tao anatin'ilay fitiliana amin'izao fotoana izao ilay PCR na ny gene expert na ihany koa izay voatily tamin'ny alalan'ny scanner, fa mitondra ilay sotra retina COVID-19, izany hoe maladie aiguë raha tenena amin'ny teny frantsay izany. Dia raha zaraina amintsika fohifohy dia hoe ireo mbola vao faritra ao anatin'ilay 4 folo andro ny fiobona raha voamarina fa mitondra ilay tsimokaretina, ilay tena mitondra, na ireo ihany koa izay voa nahazo na mitondra izany tsimokaretina izany tao anatin'ny 3 volana dia mbola tsy tokony manao ilay vaksiny. Izay izany ilay tranga tsy tokony hanaovana ny vaksiny. Ny vehivavy bevoka ihany koa dia faritana eto fa tsy tokony manao vaksiny izany. Izay moa no ao anatin'ilay tenentsika teo hoe fisy teknika an'ilay vaksiny avy any mpamorona ary voamarin'ny fikambanambe raisam-pirenena na ny OMS izany a, dia tsy mbola maro ireo andrana natao mahakasika ny vehivavy bevoka izany a, dia tenenina hoe tsy mahazo manao vaksiny aloha, tsy tokony hanao vaksiny ny vehivavy bevoka, fa ny vehivavy miampinoany kosa dia afaka manao ilay vaksiny. Raha ny fantatra, izara andihan'ny mahamaro ny fanaovana an'izay vaksiny izay izavy ny olona hisitraka amin'izao andihany voalohany izao? Marina tokoa izany avosoa izara andihany maromaro ilay vaksiny a, ny fanaovam-baksiny noho ny fitsinjarana na fahatongavan'ny vaksiny miandalana. Amin'ity andihany voalohany ity izany dia laharam-pahamehana na prioritaire ireo mpiasan'ny fahasalamana izay misehatra amin'ny ady amin'izany COVID-19 izany. Izy ireo mpiasan'ny fahasalamana ireo ilay nytenena teo hoe eny am-bavahady, dia eo a ny tafiditra ao anatin'izy ireo ilay ordre professionnel de santé, satria mpisehatra ara-pahasalamana daholo ireo, tsy anavahana na ny ordre des médecins, ny ordre des infirmiers, ny sage femme, ny pharmacien tafiditra ao anatin'izay a, ireo izany ao anatin'ilay laharam-pahamehana. Ny sokajin'olona manaraka indray dia ny ataontsika hoe mpitandro filaminana force de l'ordre izay miara-misala tanteraka koa anatin'izany ady izany a. Eo koa ireo zokiolona izay mihoatra ny 7 taona no miakatra
amarintsika tsara fitopolo taona ny miakatra izany hoe voaray izany ny fitopolo taona amin'ity andihany voalohany ity dia manaraka azy eo a ny ireo ilay manana ataontsika hoe aretina mitaiza ka marefo dia tafiditra ao a ny ireo olona diabetika izay fantatra sy misoratra anarany eny anivon'ireny toeram-pitsaboana ny amadia ireny a eo koa na tsy misoratra eny zareo fa fantatra hoe marefo satria mitondra zany aretina mitaiza izany dia manana ilay carnet de santé na manana dossier médical manamarina izany zany hoe manaraka ilay famatsiana fanafody isam-bolana eny anivon'ny tobim-pahasalamana na isan'ny telo volana arak'izay a dia mampiseho ireny ireo sokajin'olona marefo ireo a dia ireo zany a ilay laharam-pahamehana amin'ity andihany voalohany ity mazava ny amin'izay doktera inona ara no afatra amitanao ia ny afatra dia hoe fiarovana ny vaksiny ny olona salama no atao vaksiny ary fitaovana anankiray entin'ny fitondram-panjakana araka ny tenenina teo a hoentina miady amin'izao valana retina izao ny firenena maro maneran-tany dia niditra amin'izany fampiasana vaksiny zany ary tsy latsaka izany madagasikara manomboka ilay fisoratana anarana amin'izao fotoana izao dia averina ihany hoe antsitrapo volontaire amin'ny teny frantsay a ny fanaovana ilay vaksiny eny mantsy amin'izao fotoana izao hoe misy karazany marobe ombenyombeny araka ny tatitra azo avy aty aminay ilay olona manantona eny anivon'ny fiarahamonina tena arak'izay tokoa misy ilay amin'ny teny vazaha izy hoe inscription misoratra anarana amin'ilay antsitrapo ilay olona hisitraka izany fa tsy alaina na tetezina any an-trano a raha izay indray dia hoe recensement lay izy dia misy an'izany karazana izany ka izao averina kely eto amin'ilay afatra hoe ny mpiasan'ny fahasalamana ilay voasokajy teo na misehatra miankina na amin'ny fanjakana na misehatra tsy miankina dia eny anivon'ny tobim-pahasalamana eo amin'ny distrikta CHRD zany na service de santé de distrikta no manoratra anarana na eny anivon'ny faritra dia centre hospitalier de référence de régional na ny CHU ihany koa centre hospitalier universitaire na eny anivon'ny direction régionale de la santé publique na eny anivon'ny direction centrale ho an'ny mpiasan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ireo zany ilay fitoerana fisoratana anarana ho an'ny mpitandro ny filaminana dia eny anivon'ny direction de ressources humaines ho an'ireo ministera samihafa ho an'ny polisy pirenena ho an'ny fiarovam-pirenena ho ary gendarmerie pirenena ihany koa na ireo rantsamangaikany any amin'ny faritra sy any amin'ny distrikta izay misy izany ho an'ny zoky olona dia izay ilay izy misy izay ilay atahorana ilay hoe fanararotana ao anatin'ilay fisoratana anarana fa tsy fandraisana anarana antsitrapo ireo olona ireo no manao an'ilay vaksiny dia ho an'ilay zoky olona fitopolo taona ny miakatra dia eny anivon'ny kommune izay ilay izy a izay kommune manakaiky indrindra ny toeram-ponenan'izy ireo dia ho an'ny diabetika moa izay miaraka amin'ny amadia dia ny anivon'ireny fitsaboana toeram-pitsaboany amadia ireny ary ny olona hafa koatra izay izay mitondra misy aretina mitaiza ka marefo a dia eny anivon'ny tobim-pahasalamana fototra CSB na anivon'ny CHRD mitondra ilay a antotantaratasy voalaza teo mazavy izay sorny ianao doktera ny vahiny tato anatin'ny fampahalalam-baovao kasitraka avosoa mitony fivoriana taony CCO taoryny fanambaran'ny filohan'ny repoblika amin'ny fanatanterana ny fepetra amin'ny amehana ara-pahasalamana nitondra fanazavana momba ny fahazon-dalana na autorisation azo omena ny tale generalny BNGRC izay sady mpandrindra nasionalny CCO foibe natao maiavy mila antony mafonjy na motif impérieux araka ny voalazany filohan'ny repoblika ny fahazahoana mivezivezy amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara ny service essentiel dia ny zavatra izay tena hitra fa mipaka avy atrany amin'ilay fiainan'ilay olona zay andehanany misy asa ataony zany a ka hipaka amin'ny asan'lay olona noho izany
de tsy azo atao ny mandeha tsy misy fahazahoan-dalana na autorisation fa tsy maintsy manatona ny CCO na ny CRCO ireo rehetra maniry ny andeha. Raha ohatra ka niala teo Betsiboka ilay olona ka andeha ho any any Boeny a dia malalaka ny fakanesany makany andeha amitan'ilay asa taony. Fa raha ohatra kosa izy a ka miala avy any Toliary ohatra Otombatsiatra dia anisany amin'izao fotoana zao dia mikatona. Vakinakaratra mikatona, ny eto Analamanga mikatona. Izany hoe zany misy faritra maromaro e tsy maintsy lalovana vao tonga any Boeny. Dia tsindriko indray mandeha ty a raha tsy tafiditra ao anatin'ny atao hoe service essentiel na le hoe ka zay tena tsy maintsy ahafahana manome lalana an'ilay olona dia tsy afaka mihitsy izy a andeha makany Boeny. Fa mety misy koa zany a ny atao hoe tsy maintsy andehanana. Dia ny dikan'izay dia hoe mahazo mandeha makany izy fa misy taratasy maromaro tsy maintsy ampiarahany amin'ilay taratasy mpangatana zay ataony eto amin'ny BNGRC zany a fa tsy amin'ny mahatale generalin'ny BNGRC amin'izay fa amin'ny mampandrindra ny atao hoe national ny CCO COVID-19 dia rehefa azo izay fametrahana demande zay a dia dinihana le izy a tokony andevy ty olona ty araka io motiva zay napetrany io sa tsy tokony mandeha. Raha tokony mandeha izy a zany hoe zany a tafiditra ao anatin'ilay service essentiel sy ny karazany dia omena lalana izy. Ny fivoriana nataony talata teo zay nandravonana ny fehikevitry ny fivoriany CRCO nanerana ny faritra ny alatsinainy no nanamafisana izy ireo fa mbola misy ny CCO ary manatanteraka ny fampiarana ny fepetra raisy ny fitondram-panjakana amin'ny amehana ara-pahasalamana eto Madagasikara. Ho any amin'ny faritra nosy indray aloha isika anjery misotry ny asa tao amin'ny CCO Kere Amboasary Atsimo ny ministry ny rano fanadiovana ary fidiovana tany ihany koa hoe Taitsinambinijoro sy Joan Marcelin ka aloha izy ireo avy hatrany no ampafantatra ny amin'izay. Mbola ao anatiny ady atao amin'ny kere aty atsimo ny fitondram-panjakana kehitriny tafiditra ao anatin'izay ny aty amin'ny faritra anao sisy androy amin'ny mahaministra mpiahy ny ministry ny rano ny fidiovana sy ny fanadiovana dia tonga taty amin'ny distrika ny Ambosary Atsimo ny jery ny asa efa vitany eo anivo ny CCO Kere izay mandrindra ny fitsinjarana ireo sakafo avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny karavany du sud sy avy amin'ireo mpiara-miombonatoka niaraka tamin'ireo tompona anjaikim-panjakana sy ireo olom-boafidy aty amin'ny faritra anosy sy anjoy. Mbola betsaka ny miandry fa misy kosa ny ezaka efa vita toy ny fahavitany ireo recensement toy ny fanombohana ny fizarana ireo sakafo amin'izay efa navitana ny recensement ireo. Ny fitondram-panjakana dia mandray ny andraikitra tandrify azy izay tohanan'ireo mpiara-miombonantoka izay miara-misala. Misy ny hafatra ho an'ireo mpiara-miombonantoka hoe tokony arindra ny asantsika, tokony misy ny fiaramientana ao anatin'izay satria ny fifanakalozana ny traikefa dia anisany mitondra makany amin'ny fandrosoana. No hamafisana matao ministra nandisan'ny fandalovana ihany koa ny fanamafisana ny sakana ara-pahasalamana aty amin'ny distrika ny Amboasary Atsimo. Mazava angamba ny voalazan'ny andriamatoa filoham-pirenena Omaly rehefa namoaka ny fepetra. Io mila fandraisana andraikitra ny tsirairay avy. Ny fanjakana dia mitondra ny vaholana ahafahana miady a ary ahafahana mifehy an'ilay valana aretina izay satria sarobidy amin'ny filoham-pirenena ny ain'olona tsirairay avy ny ain'ny vahoaka malagasy. Ny 500 ny asa fanamboarana ilay toby fanarerana ratsakafo sy fitsaboana no vita tseto izay nahorona aty amin'ny distrika ny Ambosary Atsimo. Paikady napetraka ny fitondram-panjakana kehitriny hiadiana amin'ny tsy fanjaran-tsakafo eo amin'ny fanjaim-pahalemana indray dia tantara kehitriny tsy dia mahomby ny fampiarana ny dina miray aty amin'ny faritra anosy milamina kehitriny mantsy fahalemana aty amin'ny distrika ny Ambosary Atsimo. Iandraikitra sehatra zavaovao ny mpanaran'ny maso ny asa na ny inspecteur du travail izy ny fiaramiasa ny OIT sy ny ENAM amin'ny fametrahana ny pedagogika mifototra amin'ny fandriam-pahalemana sy fahasalamana eo amin'ny asa. Ankoatr'izay nanoana ara-pitaovana ny ENAM ny OIT raha nitatra entin'ny fitsoa Andriamaserivery sy Tantely Andriambelo. Nametraka lamina iarahana amin'ny OIT na ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa ny ENAM. Io ilay antsoina hoe fandriam-pahalemana sy fahasalamana eo amin'ny fanatanterahana ny asa.
Ireo mpianatra manaraka ny fampianarana momba ny fanaraha-maso ny asa na ny inspecteur du travail no voakasika manokana lamina ara-pédagogika vaovao no ifanarahana. Ato amin'ny ENAM misy formation mikasika SST moa filaza izy, santé sécurité du travailleur. Fa amin'izao zany izy misy endriny vaovao no entiny ho ity anatsarana sy anamafisana ny lafiny pédagogika amin'ny fampianarana ny principe no efa voafariparitra, fa zareo avy amin'ny OIT angamba no afaka manome ny antsipiriana. Fa en cours de négociation izy arakaraka ny filana misy amintsika sy ny filana eritreretin-dro. Ny filana ENAM manokana zao raha amin'nyity inspection du travail ity de ny fanarana fenitra iraisam-pirenena. Izy io indraindray mila arindra amin'ny fenitra vitsivitsy amin'ny iraisam-pirenena, indrindra raha ohatra raisina amin'ny ankapobeny zany mikasika ny asan'ny zaza tsy ampitaona, ny fanarana fahasalamana, ny fanajana zon'ny mpiasa. Ivelatra amin'ny fanaraha-maso ny tontolon'ny fambolena ireo mpanaraha-maso ny asa ankoatra ny efa mahazatra dia ny eny amin'ny orinasa mipetraka atrany ny fepetra manaraka ny lalàna. Ny fanatanterahana amin'ny atsakany sy andavany ny lalàna mifehy momba ny asa sy ny lalàna iraisam-pirenena rehetra mahakasika amin'izay. Ny fiarovana ny zonom-piasa fa mijery ihany koa ny tombontsoan'ny orinasa, mampirisika ny olona, ny tanora na ny olona very asa mba amorinasa. Dia fanaraha-maso mikasika ny resaka asa ny fambolena aloha voalohany indrindra de mijery hoe misitraka ny asa mendrika ve ny eny amin'ny fambolena, fa tsy mijanona fotsiny hoe mamboly a de mivarotra de zay. Voalohany indrindra aloha izy mila mahazo ny tombontsoa ara-dalàna mifanaraka amin'ny asa ataony. De faharoa manarakaraka izany a, izy koa manatanteraka ny asany a mila fiarovana, jerena fahasalamany, jerena ny sécurité ny fanatanterahana ny asa hoe fitaovana tsy mampidosa aminy ve. Atolotry ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa na ny OIT any ENAM ireto fitaovana ireto entina miaro ireo mpanaraha-maso ny asa na ny inspecteur du travail amperinasa. Mahakasika ny fidirana ho mpianatra polisy pirenena taona 2020 nivoaka omaly hariva ny valin'ny fifaninanana dinga voalohany izay fa avy hatrany dia iroso amin'ny andiany manaraka amin'ny fifaninanana ireo mpiadina manomboka ny faran'ny volana mey ho avy izao. Ny antsipirian'ny Babi Stefana eo amin'izany Ritsa Rakotsoa. Misa roa amin'ny 70% sy arivo ireo afaka tamin'ny dingana voalohany na ny épreuve d'admissibilité tamin'ny fifaninanana hidirina ho mpianatra polisim-pirenena taona 2020. Efa azo zahana amin'ny peta-drindrina manerana ny biraon'ny polisy manerana ny nosy ny valan'ny fifaninanana. Ny 13 Mei 2020 avy izao no hanomboka ny dingana faharoa amin'ny fifaninanana izay ahitana adina ara-panatanjahantena, adina ambava ary testa psikoteknika ho an'ireo mpifaninana ho mpianatra inspecteur, officier ary commissaire de police. Fifaninanana idirana andraisana élève agent de police dia atao amin'ny ex-chef-lieu de province. Ho an'ny élève inspecteur de police, élève officier de police, élève commissaire de police dia aty Antananarivo daholo no atao. Ny olona mankatea Antananarivo zany mpiadina mankatea Antananarivo de mitondra CIN izy a de mitondra extrait-na résultat misy ny anarany, mety avy antsara le extrait-na misy ny anarany iny. De ny responsable amin'ny police nationale any an-toerana no certifié an'iny, e tena izy marina io ahafahany mba ny autorise zany a mise déplacé mankatea Antananarivo. Hialoavan'ny fizahana ara-pahasalamana fanindroany ny fanatanterahana ny dingana manaraka ho entitra ny fizahana ho fisoroana ny loza mety hitranga mandritra ny fiofanana. Misy a ny fampiasana ny vatana exercice fizika zany a mandritra ny fiofanana any amin'ny sekoly. De ny avatra avy aty amin'ny polisy pirenena de tsotra, aza lalaovina fahasalamana, zany hoe aza lay mpanahy mihitsiny zany a manao mety hoe tsy tena osoka fa complaisance amin'ny certificat médical fa lasa ny hainao mihitsiny zany no mety hanana
ana problema zany ianao rehefa avy eo. Izay no nahatonga ny fanapa-kevitra teto anefa ny polisy firenena hoe nasiana io visite medikala faharoa io ary taona faharoa nanaovana an'izany zany tamin'ity fandraisana ho mpianatra ho an'ny taona roapolo sy roa arivo ity. Ho an'ireo izay mila fanampim-panazavana dia afaka miantso ny lahara telefonina ny sampandraharaha misahana ny fandraisana mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Fa natolotra ny fampanoavana androany tetsy anosy ireo efatra ambin'ny folo mianadahy voaroiroa io mpiray tsikombakomba tamin'ireo jiolahy nanao ankeriny olona dimy tao amin'ny distrika an'Anjorobe. Nisy ny tatitra nataony teo anivon'ny zandarimarim-pirenena tetsy akady lalana androany raha nitatitra entiny Ketari Vila, Lovasoa José sy Joel Songe andriamparany. Telo ambin'ny folo taona no zandriny indrindra raha manodidina ny dimampolo taona kosa ny zokiny amin'izy efatra ambin'ny folo mianadahy ireto izay ahina ho raitsikombakomba amin'ireo jiolahy nakankeriny ireo olona misa dimy tao amin'ny distrika ny Anjozorobe. Ireo olona ireo zany dia misy mandray anjara mivantana ary misy mandray anjara kolaka amin'ny fampiatrarona sy ny fanomezana fitaovana sy ny fanomezana sakafo amin'ireo olondratsy ireo. Ka efa natao ny fanadidiana rehetrarehetra sy ny araka ny profy eo ampelatanana dia ho atolotra ny fampanoavana ireo olona ireo androany. Be dia be ny resaka mandeha hoe efa tonga ty ny fianakavian'ireo olona ireo a zo ny fianakavian'olona mandeha any amin'izay toerana andehanany. Fa kosa ireo olona ireo a mety misy ary angamba ny sasany efa nakananana an-davana hoe mety tamin'ny lalany hoe inona amin'ny karazana vavolombelona a fa zony ihany koa zany hoe tsy avy sakanana izy a nay zany izy andehanany. Fa aty aloha any atao amin'ny gendarmeria dia raha tsika mahafantatra foana angamba ny teny lefa ny sekretera fanjakana mety diny gendarmeripirenena ireo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena na ny teny ambaran'ny komandy ny gendarmeria ombenimbeny a tsy tranony jiolahy sy fiaritalofo amin'ny jiolahy ny atao amin'ny gendarmeria ka hoe ahina iray tsikombakomba midahalo. Na dia eo aza ny ezaka ataon'ny mpitandro filaminana dia mila hamafisina izany hoy ny solomavam-bahoaka lany tao amin'ny distrika ny Anjozorobe. Eto ny depute an'Anjozorobe amin'ny solotena vahoaka anahy dia manita sy miantso fa ny distrika an'Anjozorobe amin'izao fotoana izao dia mbola tena solona roa izy mila opération matimaty. Marihina fefa azy kosa ny efatra tamin'ireo natao an-keriny raha ny ray amin'izy ireo dia mbola karohina fatratra miaraka amin'ireo jiolahy ambiny. Somary iverenantsika ny dia amin'ny fiparitahan'ny tsimokaretina COVID-19 ofisy roana izay nisy ny hetsika faobe famendrahana fanafody ireo birao mpanjakana tany amin'ny kaomina Tanjombato iny omaly hanisana anatrika izay Ketari Vila. Ireo toerana tena be mpifamezivezy toy ny sekoly, komisaria, biraon'ny mpamonjy voina ary ny CSB2 eto Tanjombato no nanaovana hetsika famendrahana fanafody faobe. Akoatra ny famendrahana fanafody dia notolorana fampitaovana ihany koa ny CSP2 eto Tanjombato ny mpitsabo rahateo izay mifanerasera mivantana amin'ireo marary. Tia ny CSP2 eto Tanjombato dia mandray angidirina zay mpiteraka ireo dia izay nanaovanay ireo fampitaovana sovana malalatanana nanolotra izany mba hahafahana miatrika satria tadidiko fa akoatra ny fitandrovana ny aina dia antsika koa manome aina ka kolokoloana sy avaozina zany a ny reny sy ny zaza sy fomba raisana an'zareo hiteraka dia misy an'ireto fitaovana maro samihafa reto zany a avaty amin'ny kommune dia atolotra ampitiavana ataon'zareo teo anivon'ny CSP2 mba hahafahan'zareo manatanteraka ny asany amin'ny atsakany sy ny andavany. Marary mahery ny telopolo isan'andro eo eo no raisina eto ary karazana aretina maro io zany fa tsy voatery ho COVID-19. Eo ny marary ny tuberculose a, eo ny marary ny VIH ary eo ny marary tsotra zay tsy soritra aretina. Misy soritra aretina zany a satria izay tsy centre afrosyndromique dia asalemanatona izy amin'ny tompasalamana akaiky indrindra na CSP2 na Karovato na CSP2 na Andoranofotsy. Marihana fa fampitaovana avy amin'ny fikambanana tsy miankina sy ny kaominina Tanjombato ireto fampitaovana ireto raha ny ranom-panafody kosa dia avy amin'ny faritra Analamanga. Noho ny fepetra maro napetraka efa miaina ny olona ifindran'ny koronavirus any amin'ny faritra sy distrika sasany ohatra amin'izany ny Nosibe na izany aza mitoy ny fampitaovana sy fizarana fanafody ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny faritra maro. Andeha ho raintsika izay.
Nanolotra fakasitrahana mendrika solondranom-boankazo ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana eto amin'ny hôpitaly Benimaitirano ny mambra ny CRCO Melaky izay notarian'ny governora ny faritra Melaky ho fankasitrahana azy ireo amin'izao ezaka izay ataony amin'izao ady amin'ny valanaretina COVID-19 izao. Ity ady ity tompoko dia tsy ho vita androany, naresintsika androany. On a gagné une bataille, mais pas la guerre. Mbola tsy fantatra ny andresika fa fa velom-bolo sahady aho a fa manana ekipa tena mahay miraina sy mahavita azy manandratra ekefa isika zao lonina resy a ka mendrika mpiderana angambany mendrika tiaka manokana. Tombony ho an'ny faritra Melaky ny fampian'ireo mpiasan'ny fahasalamana mamadibadika ireo marary. Somary narary zay ny tendako, marary ny lohako, nanomboka nangorangorana fa tamin'izay mbola nare fofona. Dimy andro tao arinan'izay tsy nare fofona tsony dia nandeha tamin'ny CSB dia nahazo traitement aloha de nampanovana testa dia positif de tonga de tatỳ amin'ny hôpitaly. Nahafapo ny fikarakarana tato amin'ny hôpitaly nandritra ny 10 andro zay tsaboky tena tata. Fitaovana ampiasaina fiarovana ny mpiasan'ny fahasalamana eto amin'ny hôpitaly Benimaitirano dia ampy tsara daholy ary mbola tsy misy rupture hatreto. Mbola ao anatin'ny ady ombonana isika na dia izany azy. Ankoatra ireo fanafody fitsaboana COVID-19 izay efa tonga tia manoro dia mbola nanome fitaovana idina amin'ity valagnaretina ity ny antoko TGV. Mafisiko mikasika ny tokony hanajantsika ny fepetra ara-pahasalamana jiaby napetraky ny fitondram-panjakana dia izay zany ny tegna mahazava-dehibe ametahantsika anio satria miady amina raha tsy hitamaso zany an-tsehny io. Hatreto aloha roa no lavin'ity COVID-19 ity teto amin'ny hôpitaly Manoro ary iray no ahina misy tranga manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Concentrateur d'oxygène asy fitaovam-pidiovana entina miady amin'ny valanaretina coronavirus avy amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena ramatoa Kristina Razanamasoa tolotra avy amin'ny ambasady avy any Chine anona tolotry ny governora ny faritra Moromani amin'ny alalan'ny CRCO ho an'ny aty amin'ny distrikan'ny Fandriana ka natolotra ny mpiasan'ny fahasalamana ny CCO aty antoerany no nanome toky fa ampiasa ireto fitaovana natolotra ireto. Nitondra ny anjara brikiny ka nanolotra fitaovana sy fanafody maromaro teto amin'ny hôpitaly CHRD ny Vatomandry ny antoko TGV. Eto dia mankahery ny tambokireka mpitsabo jiaby tsapa nefa mafy de mafy ny asa antsitrapo izay ataonareo a mitsimbina ny mpiarabelona. Efa magnano ny fanjakana fa noho ny antso avo sy ny fagnentagna namboarin'ny CRCO Atsinanana ihany koa dia maro ny tsara sitrapo. Fa nyreny tompona andraikitra ty antoerana ny atongavany fanafody Lovenox ary anampiana ihany koa ireo fitaovana eto amin'ny hôpitaly Benivatomandry. Ho any amin'ny faritry Orombe indray aloha isika mirongatra ny andiam-balala any an-toerana amin'izao fotoana izao ka amperinasa tanteraka ny teknisianina ny FM amin'ny famonoana azy ireny. Ampirahateo ny tahirim-panafody raha nitatra entin'ny Davidson andriantina tenaina solotenanay anyosy. Mirongatra ny kijeza sy ny valala ifary elatra aty amin'ny faritry Orombe ka hominina maro no efa hitana izany ankehitriny. Tsy nitazapotsy ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompianaran'ny jono amin'ny alalan'ny IFM na ny ivotoerana famongorana valala eto Madagasikara fa nandray ny andraiky ny avetrany amin'ny famongorana ireto andiam-balala ireto. Isan'ny kômina nanaovany asa famonoana valala ny kômina ambanivohitra Ambatolahy tonga nijery fotony zava-misy ny tale jeneralin'ny IFM niara-dia taminy ny talipatry ny fambolena sy ny fiompiana arinitsono aty Orombe. Tonga eto ny ministeran'ny fambolena fiompiana arinitsono amin'ny alalan'ny ivotoerana famongorana valala mametraka ny ekipa rehetra mba hiadiantsika amin'ity valala ity ary tonga eto zahay de fa mametraka ny marina fa misy ekipa anakiray ato fa hampiana ekipa ray hafa koa mba hahafahantsika manao miady amin'ilay valala amin'ny velaran-tany bebe kokoa amin'izay fotoana fo izay. Eo ny ekipa, eo ihany koa ny fanaterana ny pesticide na fanafodim-balala izay eo amina 2000 litre efa ao amin'ny magazintsika. Efa perinasa tanteraka kehitriny ny teknisiana ny IFM ary mbola ho avy ireo hanampisa ny efena kianja ho zana haparitaka ato anatin'ny faritry Orombe izy ireo. Fohy be paritry ny fambolena sy fiompiana ary ny jono zany a dia mampita amin'ny ryzareo amin'ny fitoerana famongorana valala izay a no mahatonga ny fidinan'ireo teknisiana sy ireo mpandaroka valala zany. Ankoatran'izay moa zany dia misy ihany koa ireo prospection zany a izay atao hoe fa asa
mahazatra ny zareo avy ao amin'ny fitoerana famangorana valala zany izay prospection fitsiriana ifotony izay mifanampy amin'ilay filazana avy aty amin'ny tatsahaty ifotony. Velom-pisaorana ny fitondram-panjakana ireo tantsaha eto amin'ny fokontany Ivaro Ouest satria loza mitatahoa ny famokarana ny fisiana andiam-balala toy izao. Misaotra anareo fanjakana moa ny filoha mpiara-miasa agnaminy tonga amin'ny fitarainana ivahoaka toy satria malahelo hay ny fambolianay vilavilany toy valala toy. Izay ihany koa no mamarina ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity, isaorany ianao nanaraka izany. Ankasitrahana ihany koa ianao tsy nisaraka tamin'ny televiziona malagasy. Mandra-pitafa tompoko.